Ni fotoana ny fampalalana vao tompoko lasy tompoko vavy manasantsika rehetra anaraka izany hatramin'ny farany miaraba tompoko iretiny ampany vaovao izay horesantsika androany mazava ho azy isan'ny vaovao lehibe eto amin'ny firenena ary mahaliana ny mpanara-baovao maro hoe nanahoana ihany ny fivoaran'ny vaovao tany Saony Ranovongo tany momba ireo ilay sambo endrika sy ilay helikoptera izay nianjera tany anaty ranomasina izany amin'izao fotoana izao dia mitombo ny isan'ireo namoy ny ainy izany a tamin'ireo loza tamin'ity loza nitranga ity a io arivo dia tafakatra tanety ilay sambo rendrika tany an-toerana 63 nisan'ireo razana hita izany araka ny tarehimarika amin'izao fotoana izao maromaro moa ny fanaiokevitra tamin'ity androany ity maromaro ihany koa ny vaovao hatramin'ny marain'ny andro ibatoerana izany ao anatin'ny tapany voalohany androany ao anatin'ny vaovao antsika ny kommune tsy manana be ny tanàna fifidianana kosa indray mbola miandry izany hoy ny seny androany ny seny izay nanatanteraka ny fanambaram-pananan'izy ireo roa taona mahery teorina ny nanatanterana ny fifidianana kommunal sy municipal manerana nosy mbola maro ireo kommune izay nasainy ny fitsarana namerenana fifidianana fa tsy nataon'ny seny teo aloha tsy nitanterahana hatramin'izay ary dia tsy mbola fantatra izany hoe roviana no hotanterahana izany coronavirus kosa indray miakatra ny tarehimarika eny amin'ny CSB miafeno ny hôpitaly amin'izao fotoana izao a efa mbiakoditra ary amoizan'olona ain'olona maro ny forongatra ity valana retina ity ny mpitsabo efa miresaka troisième vague ny fitondram-panjakana mbola tsy any amin'izay mihitsy aloha hatreto a ny vaovao ofisialy avy amin'ny ministera samihafa kosa milaza ny tarehimarika ofisialy ary tsy miresaka afa-tsy izay tarehimarika ofisialy izay eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena moa dia mbola mibatoerana ihany izay resaka coronavirus zay amin'izao fotoana izao satria ho any eropa manokana dia miazakazaka izy ireo any amin'ny fampiarana mesure na hoe fepetra vaovao a any amin'ny firosoana amin'ny fanaovana ho tsy maintsy atao ny vaksiny izany ho an'ny OMS na ny sampandrarahany firenena mikambana misahana ny fahasalamana dia miantso izy ireo ho amin'izao faran'ny taona izao ny ampitsarana ny fety amandanonana amin'ny andrindrehetra any Allemagne ohatra dia hiantra manomboka amin'ny 28 Decembre ho avy izao a ny famerana ny vahiny izay azo ny isan'nytokantrano raisina izay ny ampahany vaovao fa ho avy eontsika ao amin'ny antsipiriany ampitiavana be no anasananao iaraka aminay hatramin'ny farany tompoko lasy tompoko vavy ny toy androany moa ny fikaroana ireo olona ampolony ampolony maro zany zay misy tsy hitapopoka nandritra ny faharendrian'ny sambo tany antsiraka omaly saika ho an'ny Saony Ranovongo raha nytarehimarika azo dia tafakatra 63 ny isan'ireo razana tafakatra tanety araka nambarantsika teo olona 50 no avotra soamantsara tamin'ireo mpandeha manodidina ny 50 tao anatin'ity sambo ity tafakatra tanety itolakandro io moa zany sambo izany ary tao anatiny dia mbola maro ny razana izay hita ary nantony nampiova tamin'ny orafarany a ny tarehimarika navoaka ny tompony andraikitra ary ny anjandriantsosy Gina Rajaonarso andro faharoa amin'ny fikaroana ireo olona amampolony maro tsy hitapopoka tao arinyny faharendrealay sambo MF Francia tany amin'ny faritra ranomasina antsiraka ny farimbona tamin'ny fikaroana azy ireo teny ambonin'ny ranomasina ny fokon'olona sy ny tafika ny APMF sy ireo manam-pahefana samihafa tonga tany an-toerana vaovaovao ray avy any an-toerana tamin'ny 4:00 teo no laza fa efa hita ilay sambo rendrika ary tao anatin'ny fifandrombonana amin'ny fampiakarana azy an-tanety ny rehetra nisy ny razana hita tao anatin'izany saingy tsy mbola nahazoana tarehimarika toy izao ny fanazavana entin'ny lieutenant Tino Rakoto Hervelo lehibe ny base marine ao Sainte Marie mea deployena zany a ao anatin'izany samin'ny APMF a ny sambo ihany koa avy ao Sainte Marie zany a no nalain'ny APMF niara-iasa teo avokoa tafito anatiny koa sambyny marine zay ny APMF ihany koa no nano anazy amin'ny logistika zay niaraka teo zay ray amanontolo zay niaraka teo niasa teo nasaina diako moa zany ny plongeur rehefa tonga teo
namatsa tady ny le pambo e taleva teny montan tady ho somo sto mizany raha miasa fokonolo sy nolo jerere teo e sai miasa fokonolo miasa miasa mpenefy tany motuza tany miasa teo daholo satri ny olo lazany misy ny varetika be misy ny raha zay fa hita fa ny misy fanatle lakana mbola maro be mbola zay teo amty olo sy folo teo de ny antanjonay zany a hoe aoana fomba manandrazana moramora tao satria zay ny baiko ny zay ny baiko azonay de fomba manandrazana tao amizay ny fandrovoranay rehetra tafavory teo a dampidimina tao amy plongeur ny fatorina tady le lakana de sotomina teny amy plage de rehefa tonga teny amy plage afaka navoaka tiraray amizay ny razana de mbola mitony fa manandrazana zatsy amitotika amy teny zao a de mbola iampy zany isan'ny olona hita raha razana efa kelikely io fa mbola tsy azo daholo izay eto. Ratsaivina ny ainga tao Antanambe Mananaravaratra mikasa hiazo aniso ny rano vongo ity sambo rendrika ity mpandeha manodidina ny 830 no nentiny araka ny fampitam-baovao ofisialy navoaka ny fiadetina ny repoblika androany. Mbola tombatombana ihany anefa izany tarehimarika izany araka ny fanazavany ny governora ny faritra Analanjorofo raha ny tantara ny fisehon'ity lozy ity. Eo amin'ny 200 metatra miala amin'ny sisin-dranomasina mantsy io nalentika ny sambo a de izay zany a no namoramora satria le sambo a tsy de niletika tanteraka zany hoe 100% any anaty ranomasina fa nisy nitranga de tamin'ny le rimorimony kely le nitranga iny a no nisangazotany olona 50 de ireo zany voavitra soamantsara de raha ataontsika kady tsotsotra zany zay raha ohatra ka 80% nalana 50 de zay zany ataontsika hoe ny olona zay mbola tsy hita popoka amin'izao fotoana izao zay tsy fantatra na maty na velona ka mety ho anaty lakavy ao anatin'le sambo zany zay de zay moa fantatra tsara ho marina moa fa io sambo zany sambo mpitondra entana fa tsy mpitondra olona fa noho ny hoe fahainona azy hoe moramora ny frais a de io zany nandehanan'ireo ataontsika hoe mpiserasera na ny mpivezivezy a avy any Mananaravaratra andeha monjy anao fety atỳ tanàna zany na ny vavatena na fenevatsinanana. Tsy mbola fantatra mazava izay tena antony loza fa raha ny loharanom-baovao avy amin'ireo olona avitra soamatsara de noho ny toetrandro ratsy no naharendrika azy ireo andrasana arak'izany ny fivoaran'ny vaovao avy any an-toerana. Misy teboka maromaro momba ny tarehimarika zany a atramontsika amin'ny teny izao aloha mbola tsy tena fantatra na voafaritra mazava ny fivoaran'ny vaovao moa zany a no hitondrantsika ny antsipirihan'izay fitaterana ihany nifandraika tamin'ny raharaha omaly a ny ilay angidimby izay ny anjery latsaka tany anaty ranomasina nitondra ny sekretera-panjakana mediedi ny zandarmerie pirenena izay andeha hamonjy ireo ny arambony tamin'ny sambo rendrika tany antsiraka iny avotra soamatsara ny saiga araka ny vaovao efa fantatra hatramin'ny androany maraina sy ny teknisianna adjudant chef iray mécanicien tao anatin'ity angidimby ity mbola misy miaramila roa ihany koa zany mbola karoana raha ny vaovao hatramin'ny tolakandro teo mbola tsy niova izay vaovao zay a raha loharanom-baovao ofisialy tamin'n'ity riva ity nanisy azy ireo nilaza hoe efa hitany nofo mangatsika ny ray amin'ireo colonely tao anatin'ilay helikoptera ary ny anja andehantsoa sy ginara jaonasoatrany no nikaroka ny vaovao. Avitra soamatsara ny saiga rehefa nilomano tao anatin'ny 200 teny ambony ranomasina araka ny fanazavana noho ny olana ara-teknika teo amin'n'ilay angidimby no niteraka ny loza rehetra de iverina e moa misy ny loza zy eo satria zavatra tsy ampoizina de ny helikoptera anay zany tsy haiko tratrany rafale devant izy io na ahoana de tonga de nylatsaka tokotokony tamin'ny fitofito teo mbola azo andehanana tsara ny azo atao ny manao vol de nuit misy jiro tsara fa rafale devant le tsy adisoan'la pilote mihitsy tsy adisoan'la helikoptera koa efatra zay ny directeur de sécurité ny premier ministre zay mpianatro a mpianatro colonel Andrianambin Olivier de le pilote a de le mécanicien de za tao faran'le pilote de tsy fantako moa raha ohatra ka nisy velona za tsy malala fa za voateo vao afaka de zay de latsaka l'hélicoptera de tonga de niparitaka vaky de zay za moa tsy nanana gilet de sauvetage zero la fa ny pilote sy mécanicien nanana de tonga de naka an'le sezany
pilote zany nataoko sauvetage dia zay nasoviana nanomboka tamin'ny fito sasany lomano azy jusqu'à tamin'ny fito sasany maraina dia isaoran'Andriamanitra dia mampafantatra ny namana rehetrarehetra inoko angamba fa mety tsy aninona za dia toizantsika ny tagna maro ny fandriam-pahalemana fa zay mbony zavatra kely mba haiko dia izaho no miteny aho fa tsy onono a zay ohatra ny accident rehetrarehetra io dia mampalelo fotsiny ohatra ka misy ny maty a dia mampionona ny fianakaviany satria namako dolo ireo a Andrianambina Olivier mpianatro tsy fantako raha tamin'ny efatra ora maraina Antanoandrika no hitan'ny mpanarato ny tenany ray kilometatra miarany morontsiraka Mahabo tamin'ny valo ora maraina no atonga Soamatsara izy ireo araka ny fitantarany Ramarson Zembrol na Izambi ilay mpanarato nanavitra azy ozy double latsaka tagnaty helikoptera dia za nanay izy ny rivorivo eo izy fa misy sauvetage ozy za indre raha misy sauvetage anao za tsy maty fa zay vakivo za miherigny malaka anao fa lelaka gnanay kelikely tsy mazaka anao koa tsika telo lahy za tsy zakany dia zay sy zanako zegny zay double io andeha minda dia za anagny raha io eo izy fô anao za mila matotra hoe iaho izy tsy tety ndraiky izy ndao ozy erika anareo zay nainga dia tonga tantanety nalakalakagna maventy zay vao nangalanay anazy zany izy tsiritsiafo tsy tamin'ny plasiny isy ananjy fa zay PCR zegny efa mahafantatra la courant ny maraina teo ihany koa moa no hita ny manamboninahitra lefitra Andrianarson lay tsara Jimmy izay mécanicien niaraka tamin'ilay angidimby hitandreo plongeur avy amin'ny corps de protection civile na ny miaramila voahofana amin'ny filantsahana anatin'ny ranomasina ilay angidimby ny tafika ny maraina teo ihany koa ny nilatsahan'ilay fiaramanidina ary nitony fikaroana ireo manamboninahitra roa hafa omalina ny didina tany amin'ny fitora sy sasany alina no nidaraboka tany amin'ny 80 kilometatra avaratry ny commune ambanivohitry folo point ny angidiby nitondra ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarimaria pirenena sy ireo ekipa niaraka taminy rehefa nanatanteraka hiraka sy nijery ny zava-misy mahakasika ny lozandranomasina ao asoana rany vongo ka nikasa hiazo ary hijanona tory tao folo point miaraba ireo velonaina Soamatsara miraha rehefa salamana ho azy ireo mankahiry ireo fianakaviany namoy havana ary de mirary indrindra raha mirariny amin'ny ahitana ireo izay mbola tsy hitapopoka hatramin'izao vaovao arahantsika hatrany ny fivoarany zany nitondra fanazavana indrindraindrindra manoloana ireo loza ireo moa ny teo anivo ny PMF zany indrindraindrindra ny momba ilay faharendrehan'ny sambo izay resantsika amin'izao fotoana izao tany amin'ny faritra ranomasina analanjoro fitany nanamafy ny tompona andraikitra androany ho an'ny PMF zany fa ny alany tsokosoko ary tsy nanara-dalàna ity sambo ity a tsy tany amin'ny seranatsambo mananara fa tao an-tanambe izany hoe tsy nanaraka ny fitsiriana rehetra tokony natao ny aloha ny aingany mikaela andrianjaka rova randria miaingison sady tsy manana lalana hitatra olona no tsy nahazo fankatoavana tamin'ny PMF nany an-tokondraraha misana ny fitaterana andranomasina mialoha ny fiaingana ity sambotradoza ity araka ny fanambarany ny PMF androany notsipihany ireo tompona andraikitra fa mpitatra entana ity sambo ity no nangalatra nytondram-pandehany sokosoko vao samany ihany koa izy no nitatra olona noho izao tradoza izao araka ny fanazavany teo anivony PMF atrany départ clandestin zany mialany sambo teo zany hoe zany fiangana tsy nisy fisavana avy tamin'ny PMF zany izy io le sambo io zany nianga tsy nilaza tamin'ny PMF sady tsy teo amin'ny torny mananara no niangany mo le sambo koa zany a tsy tokony sambo mpitondra olona sambo tsy mpitatitra olona zany izy io fa sambo mpitondra entana de zay no antony mentina tonga izy nangalatra lalana tsy nanao déclaration tamin'ny PMF alohan'ny départ fantatra fa isan'ireo olona avitra tody Soamatsara tena an-tanety ny mpanamory sady tompony ity sambo ity saingy nitsoaka arikaroa nanaovana fanadiadiana ankehitriny eo ankilan'izay nanipika ihany koa ny teo anivony PMF fa voararany lalàna ny fitaterana andranomasina ny fitondrana mpandeha amin'ny alina raha tsy misy radara ny sambo le hoe mandehandeha io tsy hoe mandehandeha amin'ny lalàna rehefa miafina zany izy fa izy zany a farany vaovao azy farany zany mbola velona Soamatsara zany izy satria raha vao misy tranga ohatran'io zany miseho ny PMF de tsy maintsy manao ankety ary ny olona atao ankety voalohany indrindra dia ny mpanamory sy ny tompony sambo ka amin'izao tranga misy zao zany
ny mpanamory no sady tompoko sambo dia izay mahatonga izy mandofotra zany izy io miafina zany izy fa izy indray efa fantatra araka ny vaovao azo fa velona soamantsara zany le fa tsy mety ho tatra foana ny izy. Nampafantatra ireo tompona andraikitra fa sambo efatra ihany no nahazo fankatoavana avy amin'ny APMF fanao ny asa fitaterana mpandeha miainga ny Mananara hatrany Isondra Ranovongo. Mariana moa fa ny sambo no fitaovam-pitaterana tena miasa any an-toerana vokatry ny tsy fisian'ny foto-drafitrasa. Vokatry ny tsy fisian'ny lalana ankilanao amin'ny faritra maro ary vokatry ny faharatsian'ny lalana ihany koa sy ny fotoana ela ilaina amin'izany ny andro fety ivezivezen'ny olona nefa ain'olombelona ilay resaka eto. Tompona andraikitra ry tsy afa-miala manoloana ny kabararaka amin'ny fitaterana amoizana ain'olona marobe tahaka ireny ny fanjakana hoy kosa ny mpandrindra nasionaly ny antoko HVM Rivo Rakotovao. Miantso amin'ny anokafana fanadiadiana izy ireo hitadiavana ny marina izay nahatonga ny loza tamin'ny alalan'ny fanambarana an-tsoratra nivoaka androany. Tafaresaka tamin'ny mpanao gazety Mikael Andry Anjaka sy Rova Randriamiangson ihany koa. Tsy tongatonga ho azy ny loza tahaka izao fa misy tompona andraikitra afaka misoroka mialoha ny tsy hahatongavan'izany anisan'ny fanjakana raha nynambara ny mpandrindra nasionaly ny antsoko HVM Rivo Rakotovao. Miantso amin'ny anokafana fanadiadiana izy ireo. Misy moa zany raha ohatra ny tamin'ny helikoptera dia ino tsiky hafatra soamatsara arapahina manokana mihitsy izy a sy ireo rehetrarehetra zay mba velonaina tamin'ny loza fa zareo ny tena afaka nazava tsara ny hoe maloza zay ny lazaiko teo hoe ny loza moa loza foana fa reny zao tsika raha ty amin'ny atanety dia betsaka foana rehefa manao constandre andalana dia hoe tsy tôbilia tsy ampy ny visite teknika chauffeur mbola tsy manana indraindray edy chauffeur notona tôbila manentsika voyage ny tôbila dia tsy makaina mihitsy zao hoe zany rehetrehetra zany asoroany zany a raha mipetraka mahafanjakana azy tsara ny fitondram-panjakana ka manao an'izany vaindondra raha eo amin'nyloan'ireo zavatra matetika loatra no mitranga hitatsika zany zao le tany an-dranomasina raha nyeno a vaovao fa za tsy manana mbola tsy mitompoteny fantatra amin'izany dia hoe clandestin zany mitondranan'ireo olon'ireo manahirana zany tokony haingana fitondram-panjakana fantatra fa amin'ireny faritra reny saridalana be dia betsaka ny olona mitondra olona anaty camion fiainana andavanandro ny raha malagasy zany fa rehefa mitranga moa zany a dia loza ozy tsika nefa anjaran'ny fanjakana no misoroka zay ny tena zava-dehibe indrindra. Ny akoatran'izay moa dia mbola ny fanjakana ihany zahay dia mitodika amin'ny fanjakana ary mitodika ihany koa nefa amintsika vahoaka malagasy ray manontolo hoe rehefa hitatsika zavatra tsy matotra tsara ny fitandrona ny haitsika amin'ny fomba fitaterana. Misy ny gabraraka eo amin'ny sehampitaterana ndranomasina matoa mitranga ny loza mila mafisina ny sazo ho an'ireo izay mandika ny lalàna fitaterana ndranomamy na ndranomasina raha ny fanazavana any zany le misy gabraraka e sarotra be miteny an'izany satria misy ain'olana fo izao fa tompona andraikitra amin'izany ny fitondram-panjakana ny kapehany zany a tompona andraikitra zay tompony ny fitaovana anaovana an'izany a zay mitondra azy tao a fa tsy afa-miala amin'izany ny fanjakana satria misy tsy fanarahan-dalàna zay ny no lazana foana hoe rehefa misy ary tsy fanarahan-dalàna dia tokony manokatra fanadiadiana ny fitondram-panjakana mba hahafahana manasa azy mampiatra ny lalàna amin'izay olona tsy anara-dalàna fa lasa eritreretin'la olona fa ho lahatra sy anjara foana ny zahatra mitranga nefa ny loza toy izao moa dia mampatseha antsika mampatsiahany andraikitry ny tsirairay a mba handray ny fehpetra. Anisan'ireo antoko politika namoaka fanambarana voalohany nitondra ny teny fiaramiora amin'ireo fianakaviany namony ainy sy nitondra fankahirezana ho an'ireo manana havana tsy hita popoka na tamin'ny lozan-dranomasina ny seho tany Isondra Ranovongo antsiraka na tamin'ny lozana bakabaka izay nitranga tao Mahabo Tomasina ny antoko HVM androany. Nambaran'izy ireo tao anatin'ity taratasy ity fa ny fampiarana ny lalàna manan-kery no hahafahana misoroka ny loza tahaka izao. Koatra izay miantso ny tompona andraikitra izy ireo anamafy ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana andrenivohitra na ambanivohitra indrindra ny fahamaroany asan-dahalo sy ny firongatry ny fakanan-keriny manolora izao fety izao. Ny fivoaran'ny vaovao momba iny zavantranga tany Isondra Ranovongo tany amin'ny faritra Tsanànana iny a dia ho hitantsika eo atao anatin'ny vaovao raha ohatra ka misy ny taremarika na ny vaovao fanampiny a hitan'ny mpanao gazety ary ny anjandriantsoa ambadika ao a dia hoentina amintsika
ary efa avy eo anatin'ny tapany faharoa iresaka ihany koa tsika satria niteraka resabe sy adhevitra ny hoe nanahoana tsara no nataon'ny sekretera mpanjakana miadidi ny zandarmerim-pirenena nahatonga azy ho avotra soma tsara nandeha mihitsy ny resaka ny amin'ny hoe hotsianaina amin'ny fomba kotrokotroka teto Antananarivo fa hoe hiakatra aty rehefa avy eo moa hoe nisorona ny publication momba an'izany nanantona manam-pahaizana manokana momba ny resaka fahaiza-manao anaty rano ny mpanao gazety androany hoe atsara zany raha resahana fahaizana amin'ny lomano ve sa inona no mety nahatonga izany zava-dehibe horesantsika izay rehefa avy eo a dia horesantsika ihany koa ny momba ny aretina coronavirus ny fivoaran'izany ao anatin'ny matoan-dahatsoratra ny sampana fahampahalalam-baovao a maromaro ny vaovao iraisam-pirenena hoentintsika ihany koa fa andao aloha isiany vetivetintsika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto sady miantsena no afaka manao vaksiny tsy mila manantona toeram-pitsaboana intsony fa izay tianao vaksiny mitsidika ety amin'ny plaza ampefoloha fotsiny dia afaka misitraka vaksiny maimaipona avy hatrany nampiavaka ity foarandihany manaraka ity izay fanampiana amin'ny ady amin'ny COVID-19 izay ho an'ireo piantsena maro loko sy maro karazany hatrany ny zava-misy ety kilalao sakafo sy ny maro hafa produit hibiscus izany ny entina eto amin'ity foarifo ity a amin'ity noely ity ny produit hibiscus izany a araka ny izay dia voninkazo comestible izy na voninkazo azo hohanina dia eto aminay a ny ahitana anazy produit azo lazaina hoe vaovao ihany ilay izy a satria deuxième édition aminay zao izay manao izao dia ampahafantarinay anareo a vertu entin'ilay izy dia manasantsika izany a hitsidika ny standy tanysa standy 70 atao amin'ny foarifo de noel ny zavatra entinay moa izany dia koba sosisy avy ny talata ny folondry e de koba sosisy talata folondry za moa izany le toetra le anarana hoe koba lafatra de manentina antsika zay kilia rehetra efa mabetsaka mahafantatra izany koba lafatra izany aty amin'ny foarifo tsika izao a amin'ny foarifo eta amin'ny plaza mpiefoloha ie de manasa antsika izany mba ho tonga e ato fara mba tsara mahafinaritra betsaka ny zavatra azo jerena ato na dia tsy hoe mikoba sisosisy ihany ary fa maro ny zavatra hafa stand 40 misy anay ao amin'ny page bemode a dia manasa antsika rehetra hitsidika ahitana zavatra be diaibe atao aminay a toy ny gitara kely a ho an'ny zaza ray taona hatramin'ny enintaona afaka ianarana tsara afaka tendrena tsara mitovy ny gitara tena izy ihany misy piano tena izy ihany koa atao aminay a ho anakizy ray taona hatramin'ny folo taona mety ianarana tsara daholo misy micro bluetooth a speaker a afaka irairainy ankizy a manalandro azy ao an-trano dia misy ihany koa atao aminay ny tantely analapura avy any Ambohimiadana-Andramasina 5700 ny tapany a dia 5000 ny litatra dia mandefa ny brocon koa izahay manasa antsika rehetra hitsidika ety amin'ny plaza Pefloa fa misy zavatra marobe afaka jerena atao aminay andro faharoa androany mbola haritra hatramin'ny zoma 24 Decembre izao ny hetsika andro faharoa amin'ny hetsika arabaritra foarifo de noel izay karakarain'ny canal 720 ny androany a mbola mitoy izany ao anatin'izao telo andro manaraka izao izay anasana antsika rehetra ny tokantranoany a satria dia misy ety ny fizarana vatomamy ho an'ny ankizy a misy ny entana rehetra ilaina na ho an'ny lehibe na ho an'ny ankizy kely izany a dia ho hitanareo ety amin'ny toerana ety amin'ny plaza ampefilo avokoa ankoatran'izay dia tena ao anatin'ny fanajanany fepetra ara-pahasalamana an-trano moa izany izay hetsika karakarain'ny canal 720 izay a dia misy a ny vaksiny a izay atao maimaim-poana ho antsika rehetra izay ho tonga ety amin'ny foarifo de noel dia ianareo sisa no andrasana ao anatin'izay telo andro izay ity no hoentsika farany karakarain'ny canal 720 amin'ity taona ity mampanantena ny tsara kokoa hatrany ireo mpikarakara ho an'ny mpandray anjara sy ny mpankafy amin'ny taona ho avy io tompokolasy tompokovavy tsy mahagaga raha toka mahavita miaritra 80 anaty rano ny miaramila iray satria tafiditra ao anatin'ny fampiofanana omena azy ireo dia ny any amin'ny sekoly miaramila
izany fahaizamanao anaty rano izany hoy ny fanazavan'ny jeneraly Désiré Philippe Ramakavelo. Ankilany misy teknika afaka atao isorohana amin'ny fiazona isorohana ny loza ary afahana miazona aina sy erovana ny vatana tsy ilentika ihany koa rehefa sendra ny loza andranomasina tahaka ireny. Mikaela Andrianjaka Sorova randria miaingo izao. Sambany tato anatin'ny taona maromaro no naharenesana ny fahavitan'ny olombelona iray teto Madagasikara ny Lomano tao anatin'ny 2020 hoy rehefa nehon-kevitra maro androany. Tsy tokony agaga raha toa ka misy mpitandro filaminana mahavita amin'ny Lomano ao anatin'izany fotoana izany hoy kosa ny jeneraly Ramakavelo Désiré. Tafiditra ao anatin'ny fampiofanana omena azy ireny any an-tsekoly mantsy ny taranja Lomano sy ny fiaretana rehefa misy tranga sarotra hoy hatrany ity jeneraly ity. Ny fambonin'ny herintsaina ihany koa dia afaka mitazona ny olona iray ho velonaina araka ny fanampanazavana. Izy ny amin'ny fiofanana na fampiofanana aramaramila raha miteny aramaramila ao anatin'izany jandarma, ao anatin'izany polisy, tena hoe ilaina mihitsy izay le herintsaina zay, tena herintsaina no mitondra an'io aloha voalohany indrindra. Samy mahay milomano daholy a, samy mahay manao anitra mahay andro, fa ny herintsaina ny tena mitondra an'io. Milomano ao anatin'ny aizana mandritry ny adiny 2020 zany tompoko tsomora manana herintsaina matanjaka mihitsy, ary io herintsaina io a tena karazana volena mihitsy a eo amin'ny fanabiazana sy ny fanazarana ny maramila. Ame ohatra fotsiny a zao hoe anisan'ny fanazarana nataonay fonjany mbola tao ampiarinatsa na mbola zatany amin'ny solotona na lotona de mitondra maramilatra ohatra hoe mandritry ny alina mandeha miala zay maritotika hoe amin'ny 7:00 mandra-pahatonga ny amin'ny 7:00 tsy mijanona mihitsy mandeha tongotra. De efa lazaina le maramila efa amboary tsara ny godasy, amboary tsara ny entana hoentina, amboary tsara ny fanamiana zay atao, fa itsika tia de mandeha 10:00 ohatra. Raha tsy tapitra ny 10:00 tsika tsy mijanona fa mandeha foana. Tonga de efa ohatrany hoe mametraka herintsaina ao am'le maramily zay hoe 10:00 a zany mandeha foana tontolo alina. Tsy voatery ny mahay milomano rehetra akory no avitra rehefa trangana loza anaty rano tahaka ireny seho tany mahabo ireny, saingy kosa mila manana fahaizana manokana farafahakely ny karazana position sy mampiletika hoy kosa ny mpampianatra milomano. Nageur na tsy nageur de le instant de survie aloha iny efa ine iny zany efa mandeha ho azy foana iny zany. Hoe le instant de survie aloha ny mampitenira flo an'le olona hoe rehefa mahay milomano izy a de mazava ho azy hoe manao zay ampivoaka anazy aty amin'ny surface de l'eau izy zany. Fa rehefa avy eo amin'izay misy paramètre be da be amin'izay a mahasamihafa ny olona tsiraidray, tsy ho voatery ho nageur fa mety na non nageur koa, raha ny hoe le nageur confirmé tsy ho voatery ho reny a fa misy paramètre be da be amin'izay eo zany a tenir en compte. Raha ohatra fotsiny ka olona manana flera zany mety hoe afaka milomano a contre courant izy a andeha hamonjy rive de efa tombony ho anazy zay. Misy koa ireo zay manana hoe instant de survie mety hoe afaka manao karazana position izy a mitenir anazy a flot na position ventrale na position dorsale ahafahana hoe mitenir a flot ohatrany reny hoe toile de mer reny zao ampianarana ankizy rehefa milomano. Manana ny mahasamihafa azy ny olona mahay milomano sy ny tsy nianatra milomano mihitsy, mahazo tombony kokoa ireo nianatra rehefa anaty loza kanefa miankina amin'ny vitan'ny tsirairay ihany no ahafahana manavy tena. Ilaina ho an'ny fahasalaman'ny vatana ihany koa moa hosolo ny fanatanjahantena izany. Tsara ho fantatra zany rehetra izany ny fahaizana milomano izay voaporofo ihany koa zany fa de tena ilaina izay resaka herintsaina ihany koa isany zava-dehibe. Iresaka toekarena vetivety isika mitaky ny mangarara amin'ny famoahana ny listr'ireo orinasa na azo ny tsena ny fanondranana drakaka na ny kraba ny ao anivon'ny fiarahamonim-pirenena mivondrona ao anatin'ny rohy nosopihan'izy ireo ihany koa fa tokony hosokafana amin'ny mpandraharaha malagasy kokoa ny tsena iraisam-pirenena mba azahoany ny firenena tombony misimisy kokoa ahafahana mifaninana, ahafahana manondraka tsenam-barotra hafa any ivelany any. Nisy moa ny fanambarana navoaka ny fiarahamonim-pirenena mikasika izany androany nangony ary ny anja Andriantsosy Jinara Jonarso.
Urnasa en nambtel pulu, nunas fakatovana anofandrana na traka kam tona rumbro pulsruarivu. Arakan lista na voka ministeran zunsan tukare na manga nirnandro lasateu. Stuknis nyampi mamba ton urnasa vitsvits, indinja fan urnasa vayin maronisa mreona azun tsen. Uini fanabaran ni fiara mun pirene na mfundne onivu ni etskiarui. Mitaken fanara masu entram ni feta azo undanjo urnasa tsererai. Mba afahana mitantana miaraka ny sehampirina trakaka eto Madagasikara ny roa manoloana izany. Namafisina izy ireo fa mbola maro be ny olona mivelona amin'ny toekarena manga ka tokony isy ny tamberimbidy mazava miverina ho an'ny firenena amin'ny fanondranana izay atao. Ankilan'izay tokony omena sehatra bebe kokoa amin'ny fanondranana ireo vokatra avy eto an-toerana ny orinasa malagasy hoy ny fanambarana navoaka ny roy. Raha tsy ahivina, ny 15 Desembre teo no nivoaka ny lisitry ny fetra azo aondran'ireo orinasa tsirairay nahazo ntsena. Orinasa 80 ny nankatoavina anondrana drakaka efa notehirizina tao anaty vata fampangatsiahana ary 57,000 taonina no betsaky ny aondrana amin'izany. Orinasa 70 kosa no anondrana drakaka velona 100,000 taonina. Vitsy ny anarana orinasa malagasy ao anatin'ity lisitry ity. Niteraka ady hevitra sy nazahoana fitarainana maro ny fitantana ny fanjakana ny tsenan'ireo volo fanondrana tamin'ity taona ity. Mipoitra ihany koa izany ankehitriny eo amin'ny fanondranana hazan-dranomasina toy ity resaka fanondranana drakaka ity. Izay ny amin'iny anairana ny fitondram-panjakana moa izany ny antsiprienne izay a no izany fanondranana izany izay ankinina ny toekarem-pirenena ary mamelona orinasa sy tokantrano maro ihany koa. Asa fanaovan-gazety amin'ny volana janoary ho avy izao no hivoaka izany a ny karatra izay soniavin'ny OGM ankehitriny 5,700 moa ny mpanao gazety ao anatin'ny lisitra isitraka izany a orian'ny famoahana karatra io dia misokatra indray ny fandraisana antoto taratasy ho an'ireo izay mbola tsy nahazo izany nefa tehiditra izany ho an'ireo tsy tafiditra tao anaty lisitra ihany koa. Any amin'ny volana marsa 2020 kosa ny fandiniana io karatra io a ho amin'ny andehany manaraka raha ny fanazavana hatrany a izany. Androany maraina moa tetsy amin'ny tranombokim-pirenena ny fanolorany voamera hitambarana amin'nysahana ny famoahana karatra mamatianina ny antota taratasy andreo mpanao gazety a izay ambaran'izy ireo fa mahafeno ny fepetra azo izany. Politika kosa indray a ny fifidianana izany hoe fanadiadiana momba ny fifidianana izay mbola tsy vita teto amintsika no arahantsika izao manaraka izao. Roa taona mahery teorina na nanatanterana ny fifidianana kominaly sy munisipaly manerana ny nosy tsy mbola misy resaka ny momba ireo kommuna tsy manana bentanàna ankehitriny. Manodidina ny 30 mahery eo ny kommuna tokony mbola hiverina anatanteraka fifidianana taorian'ny fanapaha-kevitry ny filakevim-panjakana manodidina ireo fitarainana izay voaray tamin'izany fotoana izany. Tsy mbola fantatra ny fotoana anatanterahana izany raha ny fanazavana ny entiny filohan'ny seny vaovao androany. Nandritra ny fanaovan'izy ireo fanambaram-pananana teny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana Jasiel Lanjara feno sy mampionona Andry Anjalala. Eny ary mbola tsy vonona ny element hoy ny mpanao gazety ao ambadika ao a iresaka fahasalamana vetivety isika fa iverina eo a rehefa avy eo. Ny resaka coronavirus efa miresaka 3e vague ny mpitsabo tsotra samihafa amin'izao fotoana izao a mandray marary izy ireny ary avy hatrany dia manome ny fitsaboana fa tsy mandalo testa izany hoe ny marary tonga eny amin'ny mpitsabo tsotra izany amin'izao fotoana izao a eto amintsika dia tsy isan'ireo tafiditra ny anatin'ny tarimarika ofisialy isain'ny fitondram-panjakana satria miala ny an-tokantrano izy ireo dia tonga any amin'ny mpitsabo dia tonga dia omena fitsaboana dia mandeha mitsabo tena any an-tokantrano. Ny vaovao ofisialy avy amin'ny ministera samihafa kosa dia ny tarimarika ofisialy ihany izany ny fantatra amin'izao fotoana izao. Anao ahoana indray ny hofiatraikan'ity fihazakazaky ny aretin'ity amin'ny fiainan'ny sarababe mbahoaka ny taona vaovao ho avy ny maintsoahatra ho avy ny takaitra navelan'ireo onjana retina roa teo alohany efa mbola tsy tafarina amin'izao fotoana izao raha ny zava-misy eny amin'ny orinasa madinika sy salatsalany na amin'ny resaka fampananana asa na amin'ny resaka fahefamividy no jerena ny zava-misy aloha samy miaro ny tenany ary manao izay ho afany ao anatin'izany ny sarababe mbahoaka. Matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao.
Zany zava-misy atreto. Tsy ohatra ny fanapakevitra izay efa noraisina hatramin'izay ny horaisin'ny fitondrana amin'ity onjana retina manaraka ity. Teo aloha, ny tobaka be ny fanampiana avy any ivelany, mahery ny $800,000 izany ho an'ny taona 2020. Ny ena nefa izany tamin'ity taona 2020 ity. Ary vao maika aza niteraka tsy fifamitokisana teo amin'ny mpiara-monina, mpanome ny vola fanampiana sy ny fanjakana malagasy. Raha ny javitra manaraka anampiana an'i Madagasikara eo amin'ny lafin'ny fahasalamana no tokony efa noresahina dia ny fanaovana audita ny vola nampiasaina nandritra ny COVID no takiny sehatra iraisam-pirenena. Tsy hay io na ho vita ny fanjakana na tsy atao anatin'ny 100 andro farany amin'ity taona ity. Mbola izy ve ny tosika fameno? Mbola izy ve ny vatsinjo? Mbola izy ve ny kalitsinjo? Mbola izy fizarana 850 kilao ve? Sy PPN isan'olona tahaka ny tamin'ny 2020 ve? Ahenika an'ireo faritra ampolony ahitana fiakaran'ny tarehimarika momba ny aretina ve? Raha mbola izy izany. Tetika sanazoan'ny famatsiam-bola niarahana tamin'ny mpiara-monina antoka daholo ireny ary natao tao anatin'ny fibohana. Mbola tsy azo antoka nefa hatreto ny iverena ny fanampiana avy any ivelany na hafanana anao tahaka ireny. Amin'ny fiandohana itaona ho avy io, na ahoana na ahoana ny ho fivoaran'ny aretina. Izany hoe tena sarotra ny heverina fa hiverina hiboka ny firenena. Raha tsy hiverina hiboka nefa, inona ny paikady? Ampitomboana ny fiarovana ny ain'ny olona amin'ny fianakin'ny aretina. Tsy misy fepetra hafa azo raisina noho ny fampitehan'ny toekarena sy ny fitadiavam-bola ny mponina efa tena marefo. Ny sehatra tsy miankina ho kofona tanteraka amin'izay mety ho famerina indray ny vezivezenana amin'ny ampahany azy. Ireo atezerana sy lonolona teraky ny aratsy ny tolodrara avy amin'ny fanjakana ihany koa nefa mivangongo ihany eny anivo ny fiarahamonina. Jiro tapatapaka sy matilava, ny rano sy ny fahasarota ny fahazona azy. Ny fahefa-mividy tsy mahatakatra ny vidim-piainana, ny tsy fisian'ny asa ho an'ny ankamaroan'ny tanora sy ny olom-pirenena. Ny fahitan'ny olom-pirenena maro fa tsy mifanaraka amin'izay maika, sy tokony atao mialoha ny laharam-pahamehana faritan'ny mpitondra eto amin'ny firenena. Tsy hafana mandray fanapa-kevitra momba ny fibohana intsony izany eto amin'ny firenena. Latsaka anivony izany ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Ho sarotra hatrany ny fanapa-kevitra izay ho raisina amin'ny fiandohana itaona io, manoloana ny firongatra ity aretina coronavirus ity. Tsy misy hafana mamaritra rahateo ny hoe anao ahoana ny ho fivoarana ity virus ity. Tsy manala ny tebiteby sy ny ahiahy maro manoloana ny aretina amin'izao fotoana izao, ny filazany fitondram-panjakana fa tsy mbola eto ny delta sy ny omicron. Ireo variant efa hita teo aloha dia ny alpha sy ny beta ihany izany no mbola mahatonga ity firongatry ny aretina amin'izao fotoana izao ity. Ny sidina avy any Eropa nefa mitohy hatrany. I Eropa izay tena mahita fahaisana amin'ireo variant vaovao ireo amin'izao fotoana izao. Fotoana tena ilan'ny firenena mpitondra manana paikady matotra ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Tsy hafana mitakina miandrandra na inona amin'ny fitondram-panjakana intsony nefa ny vanim-potoana hoy ny olom-pirenena eny anivon'ny fiarahamonina. Tsy ho tratra aloha raha niviana napetraky ny fitondrana Rajoelina hoe hanao vaksiny olona iray tapitrisatra amin'ny faran'ny taona izao. Tsy azo antenana ihany koa ny fitondram-panjakana. Hitantaratra amin'ny fanazavana nataon'ny mpitondra teny governemanta ny zoma teo fa ho sahirana hiatrika ny onjana aretina fahatelo i Madagasikara. Fanambarana, izay tsy manome antoka ho an'ny olom-pirenena mihitsy na ny governemanta aza efa manombana ny fotoana izay tsy hahafahany manoatra hoy ny La Gazette de la Grande Ile nitatitra izany. Ankinana nefa, tsy manao na inona ihany koa ny fanjakana hisorohana ny fahavoazana lehibe mety hitranga hoy ihany ity gazety ity. Kisaritsarina fepetra fotsiny no raisina. Ferana ho latsaky ny zatony mivory ao amin'ny toerana mihiboka fa ny famorim-bahoaka nanaovana aniversaire ny antoko TGV namorina olona an'arivo ny tany Moramanga ny ampitso ny filan-kevitry ny ministra. Ny any am-piangonana tsy misy fetra, ny any ankalamanjana no foanana nefa ny fety fotoana mampivangongo olona eny amin'ireo tsena lehibe eto Antananarivo raha tsy resaka fa tsy ny etsy amin'ny petite vitesse sy sotra izay mifanitsakitro isan'andro. Ao anatin'ny vanim-potoan'ny fahamailoana ara-pahasalamana ny faritra telo ny filan-kevitry ny ministra. Ny tarehimarika nefa efa miakatra. Androany izany, ankamantatra tanteraka ny zavatra hitranga toato. Mijanona ho tombatombana daholo ny zavatra rehetra. Isan'ireo tena tsy tafatombona ny mpandraraha. Isan'ireo tena mampiahiahy fatratra ny sehatra tsy miankina. Hikaroka famatsiam-bola sy mpiara-monina antoka ve sa indram-bola amin'ny banky? Hivarotra ampahany amin'ny orinasa sa anangana orinasa?
afaka anabevony ambaindany sy ampiarina ve tsy misy malala nefa ny hoe anao ahoana ny fanapakevitra politika izay ho raisin'ny fitondrana indray atsoatsy raha izao fivoahany aretina izao sao dia hitsatoka ny vola sao tsy hodina araka ny tokony ho izy ny ireny vola ny faripianany mpanjifa nefa tsy ahitana taratra hoe mety hatsara amin'izay amin'ny taona ho avy io manjavozavo tanteraka ny tontolo iainana ara-toekarena ny hita aloha samy miavy tena ny orinasa sy ny seham-piariana rehetra ao anatin'ny fahaseharanana sy ny tebiteby ary samy miaro tena araka izay tratra ny tsirairay manoloana ny aretiny volana mars 2020 no niditra teto ny coronavirus ny volana jolay sy aogositra 2020 no tratra mpika tamin'izany volana mars 2020 indray no niatra ny onjana aretina faharoa iarana hitatra amin'izao ny favoazana teraka ny fomba ny tantana ny fitondrana izany amin'ity indray mandeha ity Decembre izany dia efa midangana ny maintso ahitra nefa ho avy ny tsy fampiny rotsakorana ihany koa to ahitana taratra fahiana ny vokatry ny tany amin'ny taom-pilotazana na ny fararano amin'ny taona ho avy tsy misy fambaratsana ho an'ny toekarena sy ny fiariana daholo ireo tondro rehefa ireo na ny ara-pahasalamana na ny ara-pamokarana miomana ho amin'izany ve ny fitondrana misy politika mpanjakana hitsinjovina izany ve fanontaniana miantona ireo fantanina miantona isan'ny atao hoe adhevitra tokony ho bataina ihany koa hiakatra eo ambony latabatra amin'izao vanim-potoana izao no hoe aiza ho aiza ny fampandraisana anjara moa ny ireo atao hoe vondromoakaparitra itsinjara-pahefana amin'ny ady atao amin'n'ity valinaretina coronavirus ity raha manantona fokontany ianao dia nanotetibola metrahana bidon misy rano sy savony eny anivon-tsena aza tsy misy eny anivon'ny ankamaroan'ny fokontany manantona any amin'ny kommune indray ianao tsy misy tetibola mazava na dia hoe ny fanentanana eny anivon'ny kommune amin'ny ireo fihetsika fototra ilaina nanana na ireo fihetsika sakana mila atao izany na amin'ny fanentanana anaovana ny vaksiny atao eny anivon'ireny vondrombakaparitra itsinjara-pahefana fana ireny ny collectivité territoriale décentralisée eto amintsika sy ny anjara asany ny lanja tokony mena azy ao anatin'izao ady atao ara-pahasalamana izao a ho resantsika ao anatin'ny matoan-dahatsoratra hafa amin'ny fotoana mampety azy izany fa miresaka fahasalamana hatranotsika miakatra ny isan'ireo marary ny covid amin'izao fotoan'izao ary miafeno ny eny amin'ireo hôpitaly mandray marary ny tsidika CSB iray ny mpanao gazety androany ny jery ny zava-misy manamafy ny fanentanana ho amin'ny fanaovana vaksiny ihany koa akilan'izay ny tompona andraikitra eo anivon'ny ministera jasela anjara feno sy mampionona andrianjalala eto amin'ny CSB ambony loha raha 30 isan'andro eo eo ny olona tonga manao fizahana ara-pahasalamana isan'andro tamin'ny iray volana lasa tafakatra 50 isan'andro izany amin'izao ny 10 amin'ireo 50 ireo no voatily fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus izany hoe mandidina ny 20 isanjato ny taux de positivité. Nanomboka tamin'ny herinandro ity izao dia ny stratégie vaovao izany resan'ny fanjakana izany hoe tsy nanao test intsony zahay izany fa izay tonga rehetrarehetra eo amin'ny tobim-pahasalamana izany dia nanao misy atao hoe pré-triage dia atao aloha izany pré-triage dia hitany dokotera eo reto izany mampiseho sorotrokotra retina izany mety ho covid dia tonga dia efa misy nansalany raisana aza rehefa mizara roa dia alefa ry ambadika ry moany anay izany dia efa misy mandray tanana tonga dia tsaboana avy hatrany izany hoe manao an'ilay approche syndromika izany lazana anazy dia tonga dia tsaboana dia mena fanafody. Ny tranga tsy maneho fahasarotana no raisina eny amin'ny CSB ireo tranga manomboka mampiseho sorotra retina somary mahery kokoa forme modéré ireo centre hospitalier de référence miaraka amin'ny eny amin'ny village voaran-dotapenaka no mandray azy raha eto Antananarivo sy manodidina ireo forme grave kosa no raisin'ireo hôpitaly be efa manomboka feno ihany koa ireo toerana fandraisana marary ireo raha ny loharanom-baovao azonay ny mararin'ny covid zany amin'ny service ireny alofako masy betsaka ihany fa za aloha tsy afaka hiteny hoe zao la isany satria la izy tsy officiel hoe alefa hoe zao fa ndraikindraiky manao satria manao tedera manko zay ohatra zao amin'ny service any de manao tedera de misy positif nendray la olona symptomatika misy vita vaksiny mbola marary tsy vita vaksiny ankamaroan'ireo marary miditra hôpitaly hoy ny loharanom-baovao hafa mitondra fanazavana ny italeny fampiroboroboana ny fahasalamana araka ny zava-misy hitan'izy ireo eny amin'ny toeram-pitsaboana samihafa tsy diana amin'izao fotoana maro amin'ireo olona miditra hôpitaly ny tsy vita vaksiny ary misy amin'izy ireo lay manana lay aretina mitaiza na izy diabetika na manana lay tosotra avo zay manahirana mitsabo azy dia anisan'ireny ireo lay
tonga eny amin'ny toerana hitsaboana amin'izao fotoana izao. Inona ny hafatra? Nataontsika mandrakariva hoe efa misy vaksiny fiarovana, dia ny olona salama ny manao vaksiny tompoko, fa rehefa marary a dia fitsaboana no atao. Ho an'ireo marary rehetrarehetra, miantsoka amin'ny teny hoe roviny zahay no afaka manao vaksiny a, dia hoy aho aminareo sy ny ankohonana sy ny fianakaviana manao hoe atao aloha ny fitsaboana rehefa sitrana ara-dalàna dia 3 volana ao aorianany nasitranana afaka manao vaksiny indray. Mitohy ny filaharana eny amin'ireo toeram-pivarotana fanafody farmasia maromaro teto andrenivohitra no nahitana filaharana androany vao maraina momba ny fahavononana hiatrika ny onjana aretina manaraka. Efa misy mitaraina sahady ireo mpitsabo mpanampy eny anivo ny toerana fandraisana marary fa tsy nahazo karama tao anatin'ny 2 volana. Milaza ny anao hoentsika fanairana eny amin'ny ministera ny sasany amin'izy ireo raha mpitso. Rehefa miresaka vaksiny ihany isika, fantaro ary fa eny anivon'ny foire fouille de Noël etsy amin'ny plaza Pefloa ihany koa ho antsika izay sady tehetsena zany no hitsindrona manao vaksiny. Zay no tiako tenenina, dia afaka makeny isika satria misy ny fitoerana vaksiny au drôme manokana ahafahana mandray an'ireo izay te hanao vaksiny a eny amin'izany foire fouille de Noël izany teny an-toerana Ijasely Anjarafino Somampionona Andrianjalala mitatitra ny vaovao. Eny ary ao ambadika ao ny mpanao gazety a mbola tsy vonona ihany koa izay fanadiadiana izay a epite amin'ny resaka iraisam-pirenentsika satria tsy afa-miala amin'ity resaka coronavirus ity a amin'izao fotoana izao. Anao ny ezaka farany izay vita amin'ny fifehezana ny fianaky ny COVID-19 ny eo anivon'ny vondrona iraisam-pirenena misana ny fahasalamana tafiditra ao anatin'izay ezaka izay ny ahafahan'ny firenena rehetra misitraka vaksiny mitovy fatra ivoahana amin'ity aretina ity hoy ny fanazavany lehibe ny OMS androany. Fanadiadiana. Taona vaovao tokony hahafahantsika mamarina ny aretina COVID-19 ny taona 2020 hono teo anivon'ny OMS raha nanao fanambarana omaly. Miantso ny mpitondra rehetra maneran-tany ihany koa ny lehibe n'ity vondrona iraisam-pirenena misana ny fahasalamana ity mba hiara-iasa amin'ny ady atao manoloana ny valin'aretina. Tafiditra tao anatin'izay antso izay ny izarana mitovy ny fatran'ny vaksiny hositrahan'ny firenena tsirairay. Afatra mahitsy sy mazava no nampitain'ity lehiben'ny OMS ity ho an'ny fetin'ny farantaona ho fitsinjovana ny fianakaviana ny tsirairay, dia tokony hiezaka ny rehetra ampitsahatra ny karazana fety aman-danonana samihafa. Tokony hay andanjalanja sy isaina ny tsirairay amin'ny hoe hanao fety satria fety ho foanana sa fahafatesana noho ny aretina. Raha mihazakazaka sy mamely mafy amin'ny firenena maro maneran-tany ny andehan'ny fahadimy amin'ny COVID-19, laza ankilan'izay ny teo anivan'ny OMS fa andray andraikitra ho an'ny taona 2020. Nampanantenana andray andraikitra rehetra faran'izay vitany ity vondrona iraisam-pirenena momba ny fahasalamana ity. Voalohany amin'izany ny fantarina ny fanaovana vaksiny, tanjona ho apetraka eto ny isitrahan'ny 70%'ny mponina isaky ny firenena iray ny vaksiny any amin'ny fisasahany ny taona 2020. Tsy mitsipaka ny famerenana ny fanaovana vaksiny anefa ny OMS, saingy kosa ireo tena marefo no tokony hisitraka izany ka atao lahara-pahamehana na ihany koa ho an'ireo tsy mbola nahavita ny vaksiny. Ny variant Omicron any États-Unis mandravarava amin'izao fotoana izao. Tamin'ny herinandro izy io a dia teo amin'ny 300,000 ny tranga vaovao no vokatry ny variant Omicron zany manerana any États-Unis 13%. Fa tamin'ity herinandro io zany tao anatin'ny 7 andro monja dia tafakatra hatrany amin'ny 70,000 ireo tranga vaovao ny variant Omicron. Zany hoe tena niazakazaka ny fiparitahany zany variant izany. Nandray fanapa-kevitra entitra ihany koa ry zareo any Allemagne amin'izao fotoana izao ary nanapa-kevitra fa amin'ny 28 Desambra ho avy izao dia isy fepetra marobe izay ampiarina tonga hatrany amin'ny famerina ny hoe olona izao ihany ny isany no azonao raisina ao an-tokantrano. Ho fiarovana amin'ny fiparitahany ty aretina ity sy ny fandraisana fepetra momba ny fety aman-danonana samihafa ny famerana ny fahafahan'ny olona mifanena, miresaka, miona ary mivory. Maresaka iraisam-pirenena tantiary Mikaela Ramarola eo amin'ny Sarany France 24. Niakatra hatramin'ny avy telo eniny fianaky ny Omicron ny faran'ny herinandro lasa teo tao États-Unis. Raha ny antotanisa farany navoaka ny sampandraraha misana ny isan'ireo olona voan'ny COVID-19 dia tafakatra hatramin'ny
telo amby fitopolo isanjato ireo marary izany amin'izao fotoana izao. Ao New York no tena ahitana ny antotanisa ambony indrindra amin'ireo avoan'ny Omicron. Tafakatra manodidina ny 5% isanjato ny tranga hita ho an'ny ao avaratra andrefa ny Etazonia toy ny ao Oregon, Washington ary ny ao Idaho. Tsy mifanalavitra amin'izay ihany koa ny tranga hita ho atsimo antsinanana ity firenena ity ka isan'izany ny any Florida. Mandripaka ny aretina ny toerana tafakatra hatramin'ny 7 sy 8 ireo namony any hatramin'izao fotoana izao. Manamafy ny fepetra ara-pahasalamana ny tompony andraikitra na izany aza tsy mieritreritra ny hiditra amin'ny fiboana ny Etazonia. Tokony hamafisina hatrany ny fanaovam-baksiny ary tokony hahatsapa ny tranga ratsy mety iseho amin'ireo tsy mbola nahavita ny vaksiny ho ny fanazavan'ny mpitondra teny ny Maison Blanche. Eo ankilan'izay andray fanapa-kevitra vaovao ihany koa ny governemanta Alemana manoloana ny fianaka ity Omicron ity any toerana. Nisy araka izany ny fivoriana niarahan'ny governemanta sy ny solotenan'ireo faritra 6 ahafahana mijery fanapa-kevitra iraisana sy manampy ny ady amin'ity variant Omicron ity. Fanapa-kevitra hiatra manomboka ny 20 ny volana Desambra izao aloha ny tsy fahafahan'ireo olona vita vaksiny na ireo efa sitrana taorian'ity aretina COVID-19 ity ny mandray vahiny mihoatra ny 10 ao amin'ny tokantrano iray ao Alemana. Tsy tafiditra ao anatin'izany ireo ankizy latsaky ny 70 taona. Olona roa isan-trano ankilan'izay no azon'ireo tsy nahavita vaksiny raisina ao an-tranony. Iova araka izany ny endriky ny fety isan-taona manoloana ireo fepetra isan-karazany any an-toerana. Ireny vaovao momba ny fahasalamana rehetra ireny dia mamerina indray ny hoe mahazava-dehibe loatra ny tsy maintsy fantohan'ny rehetra amin'izay adetrehana amin'ny coronavirus izay. Aty Afrika dia isan'ny atao hoe manana tombony manokana raha ny taremarika saika ny firenena afrikana rehetra amin'ny hoe ambany raha amin'ny tany any amin'ny firenena hafa, kanefa ny fivoaran'ilay virus izay azo ambara hoe fetsy ihany koa ao anatin'izay a dia mbola mametraka ny hoavy ho tsy azo antoka, zany hoe mbola mametram-panontaniana maro samihafa mampitaintainany amin'izay trangara-pitso amin'izay mety ho fivoaran'izany virus izany ny fahamailoana. Araka izany isan'ny zava-dehibe ary lalana anankiray mampilamitsaina akoatra ny fitandrema-tena izay tsy maintsy atao amin'ny andavanandro izay fanaovana vaksiny sy fandraisana fepetra samihafa izay fandraisana antsika teo momba n'ilay fifidianana ben'ny tanàna izay tokony averina kanefa tsy mbola natao zany tao anatin'ny roa taona izao arahantsika ny fanadidiana mikasika izany. Isan'ny vary mangatsika navelany seny teo alohan'ireo mpikambana vaovao ny momba ny famerenana ny fifidianana amin'ireo kominina maromaro manirana ny nosy. Araka ny taremarika nivoaka taorian'ireo didina voaka ny filakevim-panjakana mahery ny 30 ireo kominina mbola tokony hamerina fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna manirana ny nosy. Roa taona tia oriana mbola baraingo ny fanatanterahana izany. Eny moa dia ny lalàna ihany koa no mamariparitra ny fombafomba momba izay ka izay fepetratakiny lalàna izay dia tsy mbola tonga aty amin'ny voamera-pianaina momba ny fifidianana ny fanaikana satria ny fanatanterahana fifidianana ao ndraikitray fa mifanaikana dia misy rafitra izay nitakiny nambaran'ny lalàna ho amin'ny fananaovana izay. Ankoatra izay ny fanavaozana isan-taona ny lisy mpifidianana tokony nanomboka tamin'ity volana Desambra ity mbola tsy tomombana hatramin'izao ary to mangingina sy tsy misy resaka izany ankehitriny. Nanambara moa ny filohan'ny CNI fa mbola eo am-pandaminana ny asa mihitsy izy ireo amin'izao fotoana taoriny nandraisan'ny asany. Nanao fanambaram-pananana teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ireto mpikambana vaovao mandrafitra ny CNI ireto androany. Tsy misy fanadiadiana fisavana ny fananan'olona raha tsy misy fitoriana na misy zavatra mampiahiahy be ny asanay ato fa tsy de isavan'ny fananany ministra sy ny depute sy ny sena sy ny mambra seni sy ny mambra ny ACC azonareo zany fa rehefa misy zavatra ilana azy zany a dia zay a vao jerevana reny zavatra reny. Raha tsy ivina samy nahazona fanakianana maro ny momba ny fijoroan'ny seni sy ny ACC no nify sy nyireo olo ny fitondram-panjakana maro mandrafitra izany samy laza ny anavao ny fomba fiasa aka ny fatokisan'ny vahoaka kosa ireto mpikambana vaovao ireto. Zay ihany koa no mamarana ny fampahalalam-baovao tompoklasy tompokovavy amin'ity hariva ity a isaorana anao ny fanarana izany hatramin'ny farany alalana tsiny tsy fahatombanana samihafa teny atsefatsefanyteny areninay izay ho amin'ny rahapitso mandrapitafary tompoko.
Parce que donner est tout simplement le geste le plus. Matimax vous a présenté ABC News. La qualité au meilleur prix. Madiutsa, nous t'y mis. Savant, Uan, un ultra-noteux, ni ABC News. Manamura ni sanandro. Cire crème soignant, fromage original. Go, chips! Un ultra-noteux, ni ABC News. Matezatol la manulchanao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Matezatol, manulchanao teo, ny ABC News.